Nisokatra ny 20 novembre 2020 sy 27 fitopandranana ny velany letsia malagasy. Olona maherin'ny ray hetsy no misehatra mivantana amin'io ka telo alina mpamokatra avy any amin'ny faritra Antsinanana miampy olona 5,700 alina izay mandray anjara amin'ny fiotazana, fanangonana, fanidinana sy fandrindrana ny letsia. Any Eropa ny toerana niondrana 5,100 ny letsia avy eto Madagasikara. Tamin'ny taona lasa dia 75,700 alina taonina ny vokatra letsia naondrana. Azo eritreretina fa mitondra fidiram-bola mihoatra ny 100 lavitrisa ariary isan-taona ho an'i Madagasikara ity sehatra ity. Ahoana ny fahitanao fivoaran'ny letsia nanomboka tamin'izay ka hatramin'izao? Raha jerevana aloha izany ny fivoaran'ny letsia surtout eo amin'ny vidiny dia mbola tsisy fiovany mihisany ny vidina letsia fa eo amin'ny 1,000 ariary eo izany a. Fa tsy nitatsaha mihitsy manko zao ny mandidy manapaka ilay vidina letsia fa izareo any amin'ny exportateur zany. Dia inona ny hitanao hoe sedra iainan'ny collecteur amin'izao fotoana izao? Ny collecteur zany zao dia misedra olana satria ny olana ny collecteur ny vidina gasoil makatra. Raika zegny, faharoa vidina letsia io 6,500 zegny zavatra ambany be zany e. De raha atao zany le hoe ampitahana amin'ny vidin'le taloha zany betsaka be le dépense ny collecteur satria ny antony camion zao 6,000,000 plus gasoil 3,000,000 nefa raha mijery le vidin'le letsia io miditra amin'ny 6,500 plus DC io de miditra perte le collecteur. De atr'izay nanaovanao collecteur arakin'ny taona zay de ahoana ny fahitanao amin'ny fivoaran'ny letsia? Ohatrany tena mihamanahirana manao an'ilay satria taloha mba afaka moramora kely fikarakarana taratasy fa amin'izao mihamanahirana be fikarakarana taratasy ohatra hoe patanty dia statistika dia manao resaka lesy passé izany zavatra zany manahirana be daholo manao anazy. Nanomboka ny taona 2020 dia fikambanana GEL, groupement des exportateurs de letsia, izay hividroana ny orinasa mpanondrana letsia nahazo alalana avy amin'ny fanjakana no mikarakara ny fitoam-panondranana. Nandritry ny 10 taona lasa dia tsy nitsahatra niaina ny vokatra letsia aondra amin'ny Madagasikara ny velany. Tsy misy fiovana ny vola aloha amin'ny mpamokatra sy mpanangom-bokatra. Vidian'ireo mpanangom-bokatra eo amin'ny 500 ariary ny kilaon'ny letsia ary amidin'izy ireo 10,700 ariary amin'ireo orinasa mpanondrana. Ny orinasa LTC, The Litchi Trading Company ao Nosy Maurice dia mividin'ny kilao 5,000 ariary mialohan'ny hamarotan'izany amin'ny vidiny tsy fantatra amin'ireo orinasa frantsay roa hany mpandray ny vokatra. Manodidina 5,500 ariary ny kilao vidian'ny mpanjifa any Eropa. Tsy fantatra hoe iza ny tompon'ny orinasa LTC io ary ny fananganan'ny GEL azy dia tsy mazava ihany koa. Dia hoy moa fantatra hoe fisian'ny GEL, groupement des exportateurs de letsia? Fantapantako ihany le izy fa izay zany a no mbola tsy de misy fifandraisana amin'ilay tatsaha directa loatra zany lay GEL zany raha ny tena marina. Ka raha vao misy fidinina aty manko izy a dia mety mahazo an'ilay a tena hevitra ny tatsaha zany a sy tena tian'ny tatsaha hitongavana zany amin'ilay izy. Ny afatra anay farany zany dia mangataka re tompoko raha mba azo atao ny fiaraha-miasa aminareo mpitondra indrindra surtout fa nareo exportateur mba hijery manokana ho an'ny collecteur satria mifameno zany antsikany famenona fa tsy mahaperte nareo mihitsy ny vokatra hatramin'izegny matoa nareo mbola hoe mitohy ny fiaraha-miasanareo any ivelany a dia mihinona fa tsy perte nareo fa misy any tombaro. Le zavatra tiako baka ny vidiny mbo lafo zay vao ndesiko mbesa mikarakara ananjy ohatra le vidiny tsy lafo tsisy fikarakarana ananjy boka. Ny fanankinana andraikitra mpandraharaha tsy miankina tsy voara-maso ny fahefam-panjakana dia mety hiteraka fitantanana amin'ny tanila ho an'ny tombontsoany manokana fa tsy ny tombontsoa iombonana. Ho fanavotana ny sehatra ny letsia tandidomidoza ankehitriny dia manolotra ireto tolo-kevitra valo ireto izahay. Voalohany, fanesorana amin'ny GEL ny fandrindrana ny fanondranana letsia isan-taona. Faharoa, fanafoana ireo anjara isa amin'ireo mpanondrana any Eropa. Fahatelo, fahafahan'ireo orinasa mpanondrana letsia hivarotra amin'ny firenena izay safidiny. Fahaefatra, fanomezana lalana ny fanondrana letsia izay manan-kaly tao ambony amin'ny lalan'ny habakabaka na fampiasana fiaramanidina. Fahadimy, fandrarana fisian'ireo orinasa tsy mazava toy ny LTC
ary ny fanafaizana ireo olona voaroiroy manao kolokolo sy famotsim-bola ary osoka. Faenina, fiantohana ny fitinjarana ara-dralana, ny tombabidy eo amin'ny mpamokatra, ny mpanangom-bokatra sy ny mpanondrana ka foanana ny famaritana ny vidiny. Fafito, fampiroboroboana sehatry ny litria, anatsarana ny kalitaom-bokatra. Fahavalo, famerenana ny fakan-kevitra eo amin'ny sehatra litria. Andao isika rehetra hiaraentana nanavitra ny sehatry ny litria mba ahafahan'ny mpisehatra rehetra mitrandraka ny zava-tsoa aminy.